manana ny heviny tsirairay avy fa raha ohatra angambany dia zavatra nitambarana aloha no tiako fampizaraina amintsika. Samy miaiky tsika rehetra fa tokony hofaranana ny krizy. Samy miaiky tsika rehetra fa mijaly ny vahoaka. Tsy anao fampielezan-kevitra koa nefa natongavana eto fa nazanynajany azy marina fa tsy ny tsara ny fari-piainan'ny vahoaka ary ny fahantrana efa nisy hatramin'izay ary atintsika tsirairay avy indrindra fa ny mpanao politika no manarina n'izany zavatra rehetrarehetra zany. Tsy tamin'ny andro ny teteza mihitsy zao no voavery asa kory ny olona, tsy tamin'ny andro ny teteza mihitsy zao a vo tsy mihinan-kanina ny olona. Ka raha mpangona amin'nyteny tokana ny zavatra misy sy mitranga dia efa nisy hezaka ihany ny rahantsika ary tokony mampetrantsika miaraka. Ny voalohateny ataoko ngambany ao anatin'izay dia hoe tsara ny fifampidiniana. Ny zavatra andrasan'ny vahoaka antsika androany dia ny hoe roviana no ataony fividianana. Maninona tsy mifanaraka satria ny mpanao politika no ilatsaka hovidiny? Tsy afaka hifanaraka ve ny mpanao politika hoe ndao azo roviana no ataony conférence nationale, roviana no ataony fividianana? Rehefa avy eo ny ambina mpiara-mikatana na mpiara-mikatana na zavatra rehetra afaka tsinena tozany asoany firenena. Fa andaoka antsika mpanao politika mba hijery ny zavatra hoe inona ny tena napisy olana teto a, ny lalam-panorenana, ny fikirany zay mpitantana zay mpitondra eo amin'ny toerana ary efa nampiseho ny ohatra velona eto amin'ny firenena. Afaka ataoko tsara, afaka ataonay tsara ny fikotra amin'ity fitondranyity raha ohatra ka mahasosy tokony atao zany. Nefa nampiseho ny ohatra velona izahay hoe tokony isy ny fiovana atao eto amin'ity firenena ity. Tsy sarisarim-pividianana ary indramiko ny teny namana nyfandiny teo hoe tokony asa hiatrika fifidianana isika raha tena mpanao politika marina. Ary zay nisaorako an'ny antokotiky Madagasikara tongeto matoty ngeto ny antokotiky Madagasikara dia masa mametatsika zao hoe misy fanovana tokony ho atao a eo anivon'ny gouvernementa amin'ity akory politika ity ve mieritreritra tsika. Fa raha hiditra amin'izay lalana anankiray izay dia ho vita ao anatin'ny fotoana fohy. Fanontaniana ihany ny anahy no apetrako fa tsy misy akory vita izany raha tsy mifanaraka ny rehetra. Tsy misy akory vita raha tsy manaiky ny fitondrana teteza mihitsy. Tsy misy akory vita raha tsy manaiky ny tsirairay avy satria izay ny zavatra hoe raha ho diadavintsika dia ny zavatra irosontsika dia ny hoe nafinaritra androany manaikitsika fa ny malagasy samy malagasy no afaka mahita ny olana vaolana. Ary za koa dia mino sy matoky ary zay ngamba no teny tiako apetraka eto a alors ny mpanao politika tsinona no tena acteur, ny mpanao politika no tena mandray anjara na tiatsika na tsy tiatsika. Zay noho izy amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena dia aloatsika mba tsy hanadiso fanantenana ny vahoaka malagasy. Misy zavatra afakekena ato, misy zavatra tsy maintsy ho ahintsy a, misy zavatra tsy maintsy ho atao. Ka ny zavatra horesahana angamba ny soapetraka dia alao ho fitaitsika amin'ny alarobia ho avy zao ny fifanarahana amin'izao politika. Ho fitaitsika amin'ny alarobia zao misy fotoana zany isantsika ny alatsinainy ny akalata ny alatsinainy sy ny atalata isika dia hiariasa ary hiaraka amaritra sy ametra ny akory politika io satria dia mpanao politika ihany no anday anjara amin'izany fifidianana ho avy zany dia aloha hifanaraka tsika rehetrarehetra amin'izay fomba hitantanana an'izany fifidianana rehetrarehetra zany.